Coucou daholo nareo, salut daholo nareo, salut, salut. Ah, ina moa saika resaka ataontsika androany? Ny momba ny tanareo, momba le trafic d'or à Madagascar, le tratra so le 70 73 kilo d'or iny a tany Afrique du Sud. De le rehefa avy eo de tonga de nanao vol direct ny, comme par hasard nanao vol direct zao makany Dubai ndry le Andry sy ny clique sy ny claqueny a. De fantatsika koa hoe kala Romy a mody any Madagasikara any a, de tsisy a, na ina moa no tiako tenenina, tsisy a plainte avy amin'ny gouvernement contre ankala Romy, tsisy plainte. Ny tô efa manomboka manao entreprise na fanaovana vina moa raffinerie d'or koa ao Antananarivo ao. Za hoe zany efa fantatritsika hoe misy complicité an'le Andry any zany ao ambadika ao. Ny problème tsy le izy le mangalatra ny tanindrazana, ny be dia be ny politisiana mangalatra, be dia be mihitsy ny politisiana mangalatra, fa le izy le tena hoe manao izay tanin'ny kibony de mampinany amany antsika malagasy, mampinany amany ny vahoaka malagasy. Zay ny problème amin'io gouvernement le Andry io, fa tena manao izay tanin'ny kibony mihitsiny a, ary tsy miraharaha ny vahoaka malagasy. Misy ny élection président, misy ny élection Madagasikara ao a. Hitanareo le élection momba ny maire, l'élection des maires là, de ny zavatra hitantsika de be mihitsy mibloquer-ndrareo a, tsy azo se présenter amin'ny élection, nefa kimamaniny a nationalité française, tsy manana nationalité malagasy tsony a izy a. Maninona izy ary any tsy bloquena? De maninona de jerenareo tsara fa le CNI io zao a de efa voavidim-bola pory, de zay mahatonga anazy a. Ina moa tiako tenenina anao sy anaraka an'izay tenen'le Andry, satria efa fantatrinareo tsara mihitsy hoe vola be no miodinao, vola be hitanareo zany hoe tafiakatra rehefa nareo ny tafakatra ambonina pouvoir zany a, rehefa nareo ny tafakatra eo ambonin'ny ny fanjakana, hoe surtout hoe any Afrika, de tadidinareo zay fa tsy resaka amina million no lalaovinareo fa amina milliard, amina milliard d'euro, amina milliard de dollars. De zay ny ataondry le Andry sy ny ekipany sy ny cliqueny ao, ny fianakaviana Razakandisa. Tanareo matoa tsara ny lalana ao Tamatavy, tsy le resaka hoe tsara ny lalana ao Tamatavy de anina, fa matoa tsara les même les copains, tout, j'ai même pas truc et tout, j'ai même pas. Ah mais c'est un pote aussi qui m'a montré ça et j'ai oublié son pseudo et tout. Matoa ny tsara lalana ao amin'ny Tamatavy de maninona? Satria ny fitrandrahana an'ireo bois précieux reo, teneniko anareo hoe angalarindry kala fa fianakaviana Razakandisa ho a bois précieux ao Madagasikara, de reo a bois précieux reo a no hitaterana azy. Jerenareo tsara ny point rehetrarehetra hoe stratégique ho andry zareo a, resaka hoe ao Tamatavy hoe lalana mody atao tsara, satria afaka ahafahana hitsandrana le hazo précieux, les bois précieux ao Madagasikara. Ny mody torana daholo ny parc naturel, fa maninona? Satria be de be anafenana ny zavatra ratsy efa nataony hatramin'izay koa, anafenana an'ina, anafenana ny fitaterana ina moa ny anaran'ity. Hitanareo le trafic de lémurien sy ny tariny reny, anafenana ny fangalarana an'ireny. De jerenareo a, fa raha ohatra hoe Antsirabe Tananarivo zao par exemple, tsy nataondry zareo le lalana, fa maninona? Satria tsy y a pas d'intérêt, tsisy intérêt ho andry zareo a, tsisy intérêt direct ho andry zareo. De aleo ino any amaniny sy nareo taloha Antsirabe Tananarivo a 1h30 ny anaovana an'io a aller, zao a 5 heures de temps ny anaovana ny Antsirabe Tananarivo. Eritrereto koa zany hoe moi j'imagine même pas Antsirabe Manakara, Antsirabe Farafangana, Antsirabe Fanandrana, Antsirabe Mananjary. Je pense même pas que ça tsy ny lalana zany de efa mihinany tsy fihinany daholo, satria efa vakivaky sy ny tariny daholo. Ny plus ça avance, plus ny corruption matanja enjana be a, plus ny firespectena ny zoan'ny olombelona koa tsisy. Jereo tsara ny figadran'ny maire any Diego, gadra maire any Diego hatramin'izao tsy mivoaka. C'est maire ny Vangaindrano koa, maire sa ny député amin'ny Vangaindrano koa hatramin'izao tsy mivoaka. Normal ve zany? Norme ve zany? Ny zavatra tiana apetraka amin'izay indray de merina azonareo hoe avereniko le izy hoe merina pion le Andry Rajoelina no apetraka eny amin'ny côte rehetrarehetra eny. Fanapotehana ny foko malagasy tsirairay avy zany. Ny zavatra mampime de ao anatiny ao, satria izay la franc-maçonnerie ao anatiny ao, franc-maçonnerie nametraka ny Andry eo amin'ny pouvoir eo. Franc-maçonnerie de manaraka dikan'izany hoe ny olona avy any amin'ny côte zany de be zany mpamadika pory. Ny olona avy ao amin'ny côte zany be mpamadika pory, be no manapotika ny tanindrazana miaraka amin'ny Andry Rajoelina, be zany manao an'le suprématie any merina. Za tonga de miteny hoe ty kela Cynthia ty hoe zao mitady ady foko, tsy resaka ady foko izy ty, fa ny ova apetraka an'le Andry Rajoelina io sy ny préfet keliny be apetraka ny eran'ny région io ampihinan'ny amaniny atsika malagasy ary ampihina io no ampiditra ady foko. Za miteny hoe io ny ampiditra ady foko satria izany be ny tanin'ny côtier tsy fady merina azonareo. Be ny tanin'ny côtier fady merina, be ny zavatra interdit amin'ny resaka merina. Papanay raha nanambady amin'ny bofinay, sarotra be tamin'ny mba endry be ako no nanaiky hoe manambady olona Vakinakaratra. Papanay sarotra be tamin'ny Vakinakaratra koa nahita mamanay nanambady Vakinakaratra, nanambady côté olona baka Mananjary. Tout ça, c'est parce que feno fady be io, nefa olona tsy mahazo mitondra an'le tany. Raha ohatra hoe tanin'ny Sakalava zany no andeha kitihana, hoe andeha hoe ova ny hitondra anazy eo, de mihinan'ny amaniny. Za aloha de miteny anareo fa mihinan'ny amaniny. Mba mianara tantara fa mpanjaka ny Sakalava tsy nety niondrika rehefa maty Radama, misy antony zany, tsy nety ny sona, nefa mpanjaka mitovy aminazy, misy antony be zany. Fa tsy haiko mihitsy ny hoe oviana nareo vao hifoha, oviana nareo vao hijery fa raha ohatra ny zavatra ataon'le Andry Rajoelina de ampiady foko. Ny zavatra mahasosopory koa de io C11 io le nampinany amaniny an'le ady hoe ady pacifique, ady pacifique, tsy pacifique. Olona manao, olona mafieux pory no mitondra anareo, olona mamono vahoaka, olona mitondra arme de destruction massive any amin'ny lohanareo, any amin'ny tapony lohanareo any. Io prédateur io mahatonga ny Congo maniny amany am'izao. C'est l'équivalent de Pegasus prédateur io mahatonga ny Congo mihinany tsy fihinany am'izao. Ny zavatra mbola fantatrinareo hoe ina amin'ny ao Congo, fantatrinareo ve feno diamondra be ao Congo? C'est dans le nord du Congo, que des diamants, que des mines de diamants. Tokony ho mpanan-karena be ny Congolais, fa ina nataony elfa de nampitra ny Pegasus angalarana ny élection présidentielle, ametrahana président maniny maniny mitondra ny Congo am'izao. Sy da talohan'izay problème koa de io arme de destruction massive io mamono population be ao Congo ao, manao génocide. Tsy hitan'ny olona fa manapotika ny Congolais be, manao génocide miaraka amin'ny complicité an'inona ka pays voisin ohatra ny Rwanda. Nareo mieritreritra hoe Rwanda hoe tena hoe tafavoaka be tahak'izay, tsy nanome vola tamin'ny génocide tamin'ireny, tahak'izay tsy nanao an'le hoe ny anina sy ny anina sy ny Éthiopie, satria ny zareo zao ny complice miaraka amin'ireo mamaritra ny afrikanina mitovy anazy mampinany amaniny ny Congolais am'izao. Ny zavatra nanomboka an'le izy de hitanareo io prédateur io, Pegasus, fanovana vato ny élection présidentielle. Asivo eritreritra potika Madagasikara, mbola tsy misy miray mihina ihany zay mihitsy ny tanjonareo. Adipoko tena lay malagasy tena matory zay hoa efa niteny a zay a. On est des sud-est anay zay, sud-est zay a. Rehefa ohatra zao hoe zay no tsatsahana atao maniny maniny pour zay, de tadidio zay fa ataonay maniny maniny. Tsy zany hoe na manam-bola be takininona reo, tsy atahoranay pory, satria mantsy misy miteny hoe ny anazy ny volany, ny volany efa mitafotafo be, fa raha manam-bola takininona araka manao maniny maniny ao amin'ny tanina eo, de ataonay maniny maniny. Ny vazana anjakapory tao ara tsy navita misy raha latsaka, tsy maintsy hoe misy ny rano latsaka. Ary raha ohatra mbola manohy an'le fomba fanaovany ihany andry le Ravalomanana hoe manaiky mandeha moramora fotsiny io zavatra io a, de efa tadidio zay efa complice pour daholo reo, efa voavidim-bola daholo, efa voatapina vola na hatrany amin-dry Ravalo, efa voatapina vola daholo tamin'ireny C10 ireny. Ny 5 sy 6 amin'ireny a, efa voatafim-bola daholo. Zany. Et du coup isy ny élection io, isy ny élection ny be ny tanàna. Ny zavatra tena hoe masosopory na forososotra raha atondroko anareo ve lolo, ny zavatra tena masosotay am'le izy a, de zao: ny zareo mangalatra fa tsy manome, ary tena falifaly mihitsy ny zareo hoe mihinan'ny maniny a ny vahoaka malagasy, faly mihitsy ny zareo hoe mihinan-tainy. Hitanareo ny problème atsika gasy koa de inona? Hitanareo rehefa ohatra zao hoe ny kimaman'ireo a manome koveta pory sy mamiana, de tsika no milahatra voalohany indrindra mamaritra tanindrazana pory. Tsy hay avotana pory koa tenisany, tsy afaka avotana pory koa tenisany, satria tenisany ihany no mandeha mitonatonana, mandeha mamaritra ny avenir an-janaka tenisany amin'io resaka koveta sy t-shirt maniny maniny nylon maimbo be pory io a. De ny resaka oeraoera amin'ny ina moa no tiako tenenina, amin'ny ina, amin'ny tentative de connexion. Je t'appelle après, LCD. Je suis en direct et tout, donc je t'appelle après. Du coup, je continue. Karaha be ho any any sira ranga zoka makanao, de tsika tsy afaka avotana, tsy tsara avotana. Raha ohatra tena hoe te hiala amin'io, moi je vous dis hein, tsisy olona be dia be a hoe tsy voavidim-bola pory zany. Vo isa amin'ny ratsan-tanàna de teneniko hoe olona anankiray ihany. Raha mbola ana de teneniko hoe za tena miteny mihitsy hoe za, fa raha ohatra hoe ny zavan'ny olona rehetrarehetra zay hitako pory rehetrarehetra zay a, de voavidim-bola pory daholy. Fa raha nareo no andeha hijery ny dossier hoe Cynthia hoe tamin'izy élu tao amin'ny mairie de Rueil ve de naka volan'ny olona, de tenareo hoe tsy hahita mihitsy hoe iny fa naka volan'ny olona, na ho koa hoe nanodim-bola amin'ny fanjakana tao ve, de nareo koa tsy hahita an'iny hoe iny fa nanodim-bola fanjakana. Izy miasa amin'ny mairie be dia be io ve nangalatra sa naninona? Tsy hahita an'izay koa nareo, tsy hahita anareo anazy, satria en fait ny zavatra c'est de la philosophie. Tsy maintsy ianao mahitsy zay ianao vao afaka manao zavatra. T'as pas intérêt à avoir des dossiers, il faut de la transparence maintenant. Et moi, je tends vers la transparence. Marina pour zany, de zay no teneniko anareo hoe enjana be a ny fandehan-javatra ao Madagasikara ao. C'est super difficile, tena hoe tsika tsy indraindray misy tsy mety avotana. Hitanareo zahako miresaka eto de hoe kala be teny ratsy ty, de misy de le felonana fotsiny hita tout simplement. Pourquoi pas? Pourquoi be felonana e io, be teny ratsy hoe zao hoe tsy mahafantatra ny background sy ny pedigree an'le olona, tsy mahafantatra hoe aiza le olona amin'ny siège, de tsy mahafantatra hoe iza daholo le ho fatan'le olona, fa ny zavatra fatany fotsiny de manenjikenzika an'le olona tout simplement. Zay a mbola tokony hiala amintsika malagasy zay tokony mbola hiala amintsika malagasy. Za mahita olona na mipoziny ary mahantra kely tsy ihany na za tsy hiteny mihitsy hoe ay kialana ty, raha tsy hoe olona manenjika anazy ho ataoko manine maniny, fa raha ohatra izy tsy manenjika anazy, tsy nanao ininona anazy, ataoko ininona iny, ajako iny, asiako fanajana. Koa Cynthia, mba miandry capture écran ihany fa zay fa tsy hita mihitsy zay, fa milay kindria kokondry ko Olivier Miantsa ka nareo be de be loatra maka capture écran, de moi je prends ce que je peux, donc miandrasa tatana. Faniry Voanginirina, kokondry, koko daholo nareo a, koko Randria tsy ferana Valiso Sandrine enjana be fa lasa mahay mamaky teny gasy be za. Donc zay no resaka atsika hoe ny vola ao Madagasikara zany a, de efa angalarin'ny gouvernement malagasy mihitsiny zany a, no anisan'ny complice a mampidina sy mampiodina ny vola malagasy rehetrarehetra. Zavatra hitantsika koa, quand je vous dis que le nouvel ordre mondial mandroso ary mandroso tsara ry le Andry manao ny feuille de route-ny, de matoa le Andry manenjika vola be de be ohatran'io, mampiditra vola amin'ny arena, de te faire partie ny 100 millions de personnes afaka miodina, afaka manao zay tiana atao a eto amin'ity tany ity. Mbola tsy ny zavatra mbola fantatritsika hoe mbola tsy ao anatiny ary mbola ty amin'ny farany ambany aty, mbola tsy mahazo amina milliard fa mbola ty amina 500 000 euros, 500 millions d'euros any ho any. De raha zanareo de tapahana, raha zanareo de tsy avela miakatra ntsony a, fa reo a de ampiana ny amaniny atsika malagasy. Jereo fotsiny ny indécence na ny fampianarana ny zanany tsy fifanajana malagasy ara hitanareo tsara. Le olona ry maty maty anoanana sasany maka sary amina eo akaikina piscine. Kokoa manjakely, kokoa ndry, kokoa ontriniaina raherifionana, kokoa Sakaiden Tantely, salut Vanadine. Donc voilà, donc anjarantsika no mieritreritra, anjarantsika no mamakafaka fa raha ohatra ka rehefa hoe hiady amin'izay nareo, satria fantako fa hipoaka zavatra hipoaka be dia be ao Madagasikara ao, de mahaiza mitsangana, de mahaiza miady, de mahaiza mijoro. Fa raha nareo no tsy mijoro a, tsy manao ohatry ny any amin'ny tany rehetrarehetra any a, de hinantsy fihinanareo ny thèse nareo. Mbola nahita hoe olona mena indépendance fa hoe endry be sy docile nahazoantsika ny indépendance atsika, de noho ny fiadivan'ny razambe atsika, noho ny raha latsaka amin'ny isan'ny 100 000 morts, noho ny tany amin'ny ny famolondry zareo any Algeriana tao amin'ny Seine, tao amin'ny la Seine, nanao hoe manifestation, de vonoan zareo tao amin'ny la Seine tao, vonoan zareo so biby ohatran'ny akoho. De ohatr'izay namonoana ny vahoaka atsika koa, nanaovany sorona. Donc voilà, de anjarantsika mieritreritra sy fijery daholo ny zavatra rehetrarehetra, sy fijery fa raha ohatra ny fananan'le Andry mbola miakatra be, miakatra be, miakatra be, nefa ny zoan'ny malagasy midina be, midina be, midina be, de tadidio zay fa hinan'ny amaniny mandritra ny 150 ans mbola ao pory ihany tenisany. Misy mitenana hoe: "Cynthia, ianao sambatra be, nefa efa sambatra be ny fiainanao, efa mandefa, maninona ianao no miteny?" De j'ai pas envie de faire partie de ces gens-là que l'histoire va juger hoe tsisy niteny fa nanaiky daholy. Ah, mba nisy olona anankiray ihany ny sany a, de sa nanaiky, sa niteny, de sa nitsangana. Coucou Samira, c'est ma copine du collège. Donc misy olona samy miteny de samy mitsangana. Donc voilà, anjaranareo no on a tous un compte à rendre à la future génération. Tsika manana compte à rendre amin'ny génération future, de aiza ny positionnement anareo? Ataony latsaka katerena mihitsy ny firenena, de tsy mahita ny fangalarana sy ny zava-dratsy ataon'ny mpitondra ireo satria variana mitady hanina hohanina. Ny teneniko anareo hoe za misy hanina hohanina. De apokapoka eo daholo. Moi, franchement, je vous dis, hein, raha zany natao manne manompo ohatr'izany, je peux vous dire que tsy ihany tsy olona mafieux ny eo amin'ny fastika eo a, tsy olana fa olona mafieux, gouvernement mafieux, France Afrique mafieux zao ny eo amintsika ao Madagasikara ao Haiti koa ohatr'izany. De inona ny averinareo a? Tsy mila maka, tsy mila ba maka arme ve am'izany, fa manaiky mipetraka fotsiny hitany eo, de ana de ataony eo, de vonoiny eo ny zanakanao, de tsy miteny ianao satria ny fitiavanao tena, satria zay le izy a, fitiavanao tena fa tsy fitiavanao any zanakao. Ma raha ianao no tia ny zanakanao, de mitsangana ianao, fa ianao tia tena pory a, tia kely pory a, de matahotra pory a, de hoe ah, noho ny fitiavan-janako jereko pory fotsiny a, na resaka ny le naty texte fotsiny ara, ny ray aman-dreny pory mihitsy no tonga nitonatona natao namono anazy, satria samy teny zavatra de namono anazy a, de nalefa tany amin'ny hôpital psychiatrique. Ray aman-dreninao niteraka anao zao tsy fiera fa menatra pory, nefa zavatra marina ny tenenin'ny zanany. Mivadinao a, ny vadinao no mampila ny amaniny anao, miara mampiditra anazy hoe ie, lasa dala mihitsy izy. Vadinao nanananao confiance zao no mamorona zavatra be de be. Fa franchement, je vous dis, hein, c'est horrible, surtout hoe mivadinao miaraka aminao no mampina ny amaniny anao. De c'est ça zay ny ao Madagasikara ao, fitiavan-tena pory, tsy hoe ny tian'ny zanakany hoe non, fitiavan-tena pory. Voana nesorina ny éducation civique ny ampianarana, satria tsy tiany hianatra ny mason'ny tanora, tsy misy irarahiny ny vahoaka noana, satria ny sasany mbola merci président po ka reo hitanareo reo rehetrarehetra ao anatin'ny organisation reo. Tonga de teneniko anareo hoe franc-maçonnerie, ny franc-maçonnerie efa teneniko anareo 600 hoe franc-maçonnerie ny tena mampinany many malagasy ao Madagasikara. Reo franc-maçonnerie mody humaniste pour reo a, tsy humaniste pour reo fa mampinany amany, mampisintona ny malagasy. Franc-maçonnerie, c'est une branche du Vatican, branche en Vatican, branche aninona zany, église catholique. Mena miteny hoe satanika ny zareo ihany namorona ny satana sy ny Andriamanitra, fa une branche de l'église catholique, c'est la continuité de ny resaka hoe jésuite rehetrarehetra napiditra ny baiboly sy nampinany amaniny atsika malagasy. Ino ny fo, ino ny Andriamanitra ny am'izay tsika hidiabolisia ny Andriamanitra atsika taloha? Zay ny franc-maçonnerie ao Madagascar, c'est la continuité de ça. Ny olona ao anatin'ny franc-maçon Madagascar de olona qui sont sortis de Polytech, de HEC aty andafy. Fa maninona moa no asaina mianatra aty andafy ny ankizy? Afaka madiana, satria amena lien de relation amicale miaraka amin'ny zanaka ny hitondra manaraka. Zavatra hitako zany, namako rehetrarehetra zay efa manomboka lehibe io, de namako rehetrarehetra efa manomboka député daholo ny zareo zao aty, efa manomboka manana ny pouvoirany daholo ny zareo zao aty. Misy efa ministre, efa misy premier ministre koa ara, satria atao relation miaraka amin'ny vazaha, de ny olona élite no tafiditra ao anaty franc-maçonnerie de base. Za gaga hoe le andro tafiditra tany hoe olona tsy manana BPC. Donc de reo a no mampinany amaniny reo a, no manaraka ny rehetrarehetra reo a, no tsy miraharaha ny vahoaka malagasy reo. Ao anatin'io fivondrona franc-maçonnique io a no mampirany amanintsika malagasy. Tsy ohatr'izany ny franc-maçon a taloha, fa nisy accélération a, c'est 5 et 10, c'est 10 premières dernières années, c'est 15 dernières années là. Taloha humaniste a, quelle branche no ao anaty franc-maçonnerie ao a? Fa je peux vous dire que reo no mampinany amaniny afrikanina io vondrona io a, ça gangrène l'Afrique a. De reo le mahatonga le hitanareo le pastera sandoka be de be, ny église sandoka be de be, ny ana rehetrarehetra, satria misy loge, karazana loge misy firy, fa ny misy loge matanjaka kokoa noho ny sasany. Bon, ah, lasa ny olona indray hoe je fais des élucubrations et tout ça, mais non. Zay fa tahin'Andriamanitra, tahiny rasana tezanary, tahiny fanahelo, tahiny fanany rano sy ny tany, ny rivotra ary ny afo, tahiny fanany sept planètes, que ça s'aligne très très bien, tahiny fanahany vazimba, tahiny fanahany elo, tahiny fanahany tenanareo ihany nareo, satria nareo no mpanjaka, nareo manjaka ny tenanareo, nareo ny Andriamanitra. Raha nareo mitady an'Andriamanitra zany, de tsy mila mitady an'Andriamanitra any anatin'ny olona, na ny anatin'ny hazo, na ny anaty fiangonana pory a, fa ny Andriamanitra de ao anatinao ao ianao, satria ny Andriamanitra. Firy ny isan'ny fiangonana manampy ny mahantra? Tsy hitandri moa de manampy resaka ONG reny na resaka trafic d'organe no ambadika porony reny, mody manampy tandri le hoe mody manampy trafic d'enfant, trafic anina. Fantatra ndritsaka fa na de ny azeo aty andafy ara, eritreretinareo hoe ny azeo aty andafy a feno trafic momba ny zazakely, fanolanan-jaza ny zany azeo zany a. Aide sociale à l'enfance azonareo, ny aide sociale à l'enfance, raha ohatra zao hoe ray aman-dreny zao hoe tsy mahavita mitaiza ny zanaky ny olona, de makaiza ny zaza? De lasa pupille de l'État. Fa jereo tsara fa ny raha ohatra hoe zaza mivaro tena aty andafy à partir de 12 taona no mivaro tena, tsy atondro amin'ny olona, tsy fantatry ny olona zany, fa zany zavatra marina zany a, tratra amin'ny proxénète, de angana de mody hoe lazana hoe fugue. Fa io a mbola zavatra pire koa, fa misy mandeha voaondrana any amin'ny, hitanareo le resaka Epstein iny, misy zaza voaondrana any a, zanaka vazaha, vazaha ny pohany, vazaha ny zareo, tsy mainty ny zareo fa vazaha fotsy zay ny efa soriny le zaza, satria tsy manana ray aman-dreny, efa ela be io nefa nataony zareo. De na atsika Malagasy mainty efa niconsidérena hoe mainty ahoana tsara moa ny olona mainty a no représentant ny devoly sur terre, zany ny teneny zareo taloha. Tsika mainty zany efa lazana, efa considérena fa tsisy dikany. De ahoana zany no fandehantsika raha tsika mbola manaraka satria le président antsika io a nationalité vazaha fotsiny sisa? Tsy ho tokony ho président malagasy mihitsy ny nationalité vazaha fotsiny sisa. Ny matony intellectuel malagasy tsy mihetsika pory a, satria ndry zareo mihitsy ihany no mampinany amaniny atsika Malagasy reo, Cencerien pour eux, reo Polytech pour eux, reo HEC pour eux, reo mivoaka tamin'ny HEC, Polytech, INSEC et tout ça là, les SEC, les DEC. Tsy ça a pas changé hein. Ny olona mivoaka tany Harvard, ianao nieritreritra indray hoe mipady mivoaka ny Harvard no tena mpinany amany Madagasikara, na hoe mivoaka tamin'ny Oxford, non. Ny olona mivoaka tamin'ny école, les grandes écoles françaises reo no mitondra ny Malagasy amin'izao a, de reo mampinany amaniny atsika ka tianareo ho fantatra. De reo a no miaraka, reo no ambadika an'le andro ao, reo no ambadika an'le andro ao, reo le andro dondrombelona. Fa ny olo ambadika any ao a mahay tsara mihitsy ary manaraka tsara mihitsy a ny zavatra tiany vazaha atao. Ny andro c'est juste un instrument hein. Zay fa bisou be nareo a, tahin'Andriamanitra, tahiny rasana, tahiny Zanahary, tahiny fanahelo, tahiny tenanareo, tahiny tenanareo, satria zay le izy zay. De asivy eritreritra, asivy eritreritra, asivy eritreritra foana ny fiainana, asivy mamaky boky. Je vous conseille hein. Bon, c'est très barbant, tena hoe lava be, tena hoe makaleo be, fa raha nareo mahita ny œuvre ny Grand Didier, resaka c'est que du descriptif hein. Fa ny zavatra c'est pas quelque chose qui est fait pour si raha ohatra nareo mieritreritra hoe mitady romance ny tariny, de c'est pas du tout là-dedans. Fa raha ohatra nareo kosa hoe mitady ny connaissance any Madagascar, hoe ahoana Madagascar, de relisez les œuvres de Guillaume Grandidier et Alfred Grandidier ao daholo a, na resaka sampitsika, na resaka ny finoantsika malagasy, na resaka culture atsika, ny recenseny daholo a, alohan'ny colonisena ny tanitsika ary pendant ny colonisation ny tanitsika. Nalainy daholo ny Andriamanitra atsika, nalefa ny any amin'ny Vatican reo olona isany. Fa manina ny bloquenao amin'ny Vatican any raha ohatra hoe ny Andriamanitra atsika ny tena hoe tsisy ilana azy pory? Fa manina bloquenao en Vatican? Satria misy inona? Satria il y a de la spiritualité. La spiritualité africaine, c'est la plus puissante du monde. Pourquoi? Parce que ça, c'est lié à la terre, c'est lié à l'humanité. Donc asivy eritreritra, lisez les œuvres PDB, hein, tome 1, tome 2, tome 3, feno karazany izao. Je sais plus il y a combien de tomes, mais moi, c'est zay ny livre de chevet ako am'izao. Et encore, c'est pas livre de chevet, j'ai pas encore trouvé la version hoe boky, satria déjà c'est rare, hein. De rehefa ianao mahita anazy a, de efa misy olona nividy anazy. Donc avo anjarantsika rehetrarehetra no mieritreritra sy mitady a. Fa zay, raha nareo ny tia fantatra ny tantara Madagasikara, de lisez les œuvres de Grandidier. C'est l'alphabet, c'est fatigant, mais c'est important. Mila antsika mahafantatra ny tanintsika kokoa noho ireo vazaha reo. Il faut juste que tu tapes, parce qu'il y a beaucoup d'œuvres, il y a des tomes et tout, c'est de l'ethnologie. Hitanareo, comme tape juste Grandidier et tout. Après, il y a pas, franchement, c'est moi-même, quand je cherche les livres, c'est très difficile pour moi. Il y a un tome que je cherche, le tome 3 là, tsy mivoaka mihitsy, tsy mety hitako pour mihitsy io tome 3 io. Na tena hoe mibloqué ny vazaha tsy ahita inana, satria c'est parce que ça parle de notre spiritualité. Azonareo? Fa raha ohatra hoe misy manana an'izay version tome 3 zay a, de alefaso aty aminahy aty. Moi, j'ai que des versions PDF. Raha ohatra hoe mitady PDF, de j'ai des versions PDF. Donc voilà. Et après, ça nous apprend vraiment beaucoup, beaucoup sur notre pays. Za tsy afaka miteraka intsony ny olona mainty zay mihitsy ka bloquer-ndrareo. Tena tiandrareo potehana atao manemany, satria ndrareo nefa tsy miteraka intsony ny fotsy e, efa tsy te hiteraka intsony. De jerenareo tsara fa le olona mpanankarena be reny ihany no miteraka. C'est pas quelque chose d'anodin. Donc je vais vous laisser, hein, satria za misy tantine anay miantso anahy et tout, elle insiste plusieurs fois, donc ça doit être urgent. Bisous be daholo raha daholo nareo atavandrimandry. Bisous.